Tinella. Aza makany akafitsony tongava malaky eo amin'ny magazay Baolay. Socavitre, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Vous avez votre bac? Ne perdez pas votre temps. GSI Université privée, habilitée par l'État. Baolay, Socavitre, GSI Université privée, manolotra anao ny vaovao. Atao amin'ity taona ity ny fifidiana kominaly, rezionaly ary senatorialy hoy ny praiminisitra nandritra ny fanoloran'ny politika ankapobeny fanjakana tao amin'ny anteny miram-pirenena. Ovintaina mialoha ny volana novambra 2024 ny autoroute Mankeny-Ivato sy ireo lalam-pirenena samihafa toy ny lalam-pirenena 470. Politika ankapobeny fanjakana atao anatin'ny 4 taona manaraka. Tsy mbola tonga am-pelantanan'ny fitsarana malagasy ny Rarara Valomanana izay nanaovana fanadihadiana tany Afrika Atsimo. Tsy mbola malala izany ihany koa ny avy anivon'ny Anklafy Ravalomanana sy ireo akaiky azy. Tokony ho tohizana kosa ny raharam-pitsarana raha nambarany avy anivon'ny Mapara. Fiakarana 7 faingo aotra 10 isanjato amin'ny karama no takin'ny sehatra tsy miankina raha toa ka 7 isanjato no nomen'ny mpiasa-panjakana. Mandidina ny 520 isanjato ny fiakaran'ny karama mifanaraka amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana raha ny voalazan'ny syndicat ny fisemare tsy mbola toato ny valy sy hiatra io fiakaran'io hoy ny ministera. Mbola mijanona ho 790 ariary ny enomby iray kilao amin'izao fotoana izao ary 7 ariary ny nofony miankina amin'ny mpamongady araka izany ny ampidina na tsy ny vidin'ny enomby afaka tapabolana na iray volana rampitso no fantatra na ikatona tanteraka na tsy ny abatoara sinoa eny vodivorona sy Antoliara. Miororo ny mponina noho ireo daly tsy niova fo mpitandro ny filaminana miisa enina ny maty androany vokatry ny fifandonana tamin'ny daly nanafika ny tanànan'ny Ambatovita manakaiky amin'ny Petroka. Omby miisa 20 ny lasany. Any ivelany 17 raha teorin'ny fitadiavam-baolana mikasika ny rarahan'ny Ukraine nivoaka ny fifanarahana am-piatoana ny herisetra ato anatin'ny 17 ora. Filoham-panjakana 4 no niarana naosiny izany. Ny andindiny zavetrany. Tanane. Ty tanane. Ty tanane. Rehefa tsy mandoto ane dia efa manadio e. Inona zao ny eritreretin'ny laho atao cadeau an'amy ty Saint-Valentin ty? Inona ty indri? Izay omena tiako daholo. Ary ny cadeauko mba inona ki? Chut, surprise. Joyeux Saint-Valentin Ji. Ary aiza ny ana? Tinella. Aza makany akafitsony tongava malaky eo amin'ny magazay Baolay. Baolay, mirary fety sambatra ho an'ny mpifankatia rehetra. Bon, ben, je vais partir là. Hein. Ok. C'est bon là? Ouais. Pas de bisous? Non, ça va. Rejoignez Annick Beauté, spécialiste en coloration, coiffure d'événements, tissage, coiffure pour hommes, pack mariage. Oh, pas de bisous? Non, ça ira. Voulez-vous être une femme sublime, attrayante et sûre de vous? Mon secret, Annick Beauté. N'hésitez plus, affirmez votre personnalité chez Annick Beauté. Annick Beauté, notre secret. Socavitre en Outapenac, menuiserie en aluminium, rideaux métalliques, volets roulants, vitres, tôle,
Soca Vitre en route à peine 020 22 682 28 033 11 256 63. Soca Vitre en route à Pénac. Très sincèrement à votre service. En février, Canal+ et CanalSat jouent en équipe. C'est quoi l'option 4-4-2, 5-4-1 On fait quoi, coach? On est l'équipe de nettoyage. On est là pour la sécurité et la maintenance des drones. Carrie Mathison, désormais seule. Vous n'aurez qu'à regarder l'homme qui se bat à vos côtés. Oui, des grandes soirées. Tonight was the real. Merci mon ami. C'est qui les patrons ici? Vous aussi, rejoignez l'équipe Canal+ et CanalSat pour découvrir le meilleur du cinéma, des séries et du sport. L'installation est offerte pour tout abonnement. Ny azony vanikolaka, ny tanin'andrino ny tsara. Ny orinasa Madagascar Evolution Immobilier dia volona ny mefafapoanao izay mikasa hividy tany. Fitsidihana maimaimpoana, mampandrisaina anao amin'ny fikarakarana ny taratasy rehetra. Koa raha mila fanazavana fanampiny ianao, dia antsoy azy ny laharana 033 21 099 06 na ry 034 14 099 06 22 566 54. Madagascar Évolution Immobilier, un avenir sûr, investir, bâtir pour le futur. Tsy miavaka ho an'olon-droa raha vidy pixido anankiroa dia hoazinao amin'ny atsasabidy ny faharoa. Fanazavana fanampiny manatona toeram-pivarotana Orange. Miamanja ny tontolo miaraka amin'ny Orange. L'EFMED, c'est toute une gamme de produits d'ameublement d'une standing super classe, bien pour tous. Pour ma nouvelle maison, ce canapé est vraiment idéal pour me relaxer le week-end. C'est tout à fait mon goût. Non seulement c'est décoratif, en plus, je vais pouvoir préparer mes petits déjeuners pour toute ma famille. Même les enfants rêvent d'être grands. L'EFMED, à nous ça. Faites bien ya woswa. Faites bien ya woswa. Ya woswa. Ya woswa. Ya woswa. Les napenarni episcopo Samuelson Edouard. Ya woswa. Ya woswa. Ya woswa. Andriamanitra Abraham, Isaac, Jacob, ary Andriamanitra Samuelson Edouard. Ny talata fahatelo ny volana mars, larobia fahaefatra ny volana mars, sabotsy fahafito ny volana mars, ary ny alahady fahavalo ny volana mars ho avy sao. Toerana fiangonana IEV Ambohidrabe Itos. Faites bien ya woswa. Faites bien ya woswa. Vous avez votre bac? Ne perdez pas votre temps. GSI Université privée, habilitée par l'État, vous propose 4 filières clés. Génie du BTP, informatique de gestion, multimédia et communication, marketing communication, finance et comptabilité. Examen officiel sous contrôle du ministère. Diplôme Bac+2 à Bac+5. Offre spéciale GSI TOS. Inscription ouverte au GSI TOS 033 84 160 56. Au GSI Antananarivo 034 60 543 90. GSI Analake 033 12 606 92. Petra-bola fiary ao amin'ny tahirim-bola mpanjakana. Hoay, ho anao, ho antsika rehetra olo-tsotra teka-tany na vahiny, na mpandrarà, na orinasa, na banky, na seha-piantona, na fikambanana. Petra-bola manomboka amin'ny 1 tapitrisa ariary, tahajana bola tsy mana-tsahala.
manatona ary ny pays général d'Antananarivo, recette générale d'Antananarivo, trésorerie générale akaiky anao. Vola tsara gadry, mahatsara fiavana. Cool Musique. La toute première chaîne musicale sur la toute première télé numérique à Madagascar. Disponible en streaming sur musica.cool.mg. Cool Musique by Cool TV. La télé autrement. Aloha raha manokatra compte amin'ny banky dia tsy maintsy ao amin'ny BOA Madagasikara ihany e. Enjarena indray za. Ya, karaha an-trano fô. Eto amin'ity tanànana ity zao misy masovoan'ny BOA Madagasikara. Zay koa anokatra compte eo amin'ny agence BOA Madagasikara akaiky anay indrindra. Amin'ity tamin'ity tombontsoa ianao zany a. BOA Madagascar, la force d'un groupe, la proximité d'un partenaire. Lalao, inona vaovao fandehasanao zany? Manahoana andehanao re-abonnement Canal Plus sao tsy mahita série eo, vato koa manaraka baolina dia sao taraka eo. Azana, izy matsy anao, afaka ataonao zany. Naiza na oviana. Zany a? Tsy otra fotsiny, anao avy finday. Aiza, atoroy anao e. Rehefa andoha vola amin'ny finday, dia aza dino maka numéro mahampanjifa Canal Plus anao sy ireo tarimarika 10 farany ao ambadiky ny carte ao anaty décodeur anao. Dia arahanao fotsiny retour lalana fandoavana vola Canal Plus amin'ny mpandraraha mobile misy anao. Ataovy mialoha amin'ny fetrafarana ny re-abonnement anao ary mahazo chaîne tombony hatramin'ny 450 mandritra ny andro vitsivitsy. Canal Plus. Titanane. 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 Rehefa tsy mandoto ane dia efa manadio e. Ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra Cool TV miaraba tomboky lasy tomboky vavy miaraba manokana ireo mpanaraka izany amin'ny alalan'ny fahitalavitra DSTV any amin'ny faritany Antsiranana Manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany atao amin'ity taona ity ireo fifidianana communal, régional ary sénatorial ho ny prime ministre nandritra ny fanoloran'ny politika ankapobeny fanjakana atao amin'ny anteny miram-pirenena androany. Mpampianatra 7 arivo ihany koa no raisina ary efitrano fianarana 3 arivo no ahorina ho iatrany ny prime ministre Jean Ravenarivo ny fototra tany amin'ny fananganana fototra sy ny fanarenana ny toe-karena ny politika mpanjakana ankapobeny nentin'ny gouvernemanta androany ny PGE izay novidinina tao anatin'ny 9 pejy raha toka 10 pejy zany tamin'ny andron'ny prime ministre Cool Roger ary ny fanatetiany Elina Rabary. 9 pejy ny politika mpanjakana ankapobeny itondran'ny gouvernemanta Ravenarivo Jean ny firenena mandritra ny 4 taona manaraka. Mizara oloha hevitra valo izany ny fanamafisana ny fitondrana tsara tantana sy ny tany-tandalana, fampiroboroboana ny toe-karena makany amin'ny fampandrosoana maharitra, fampandrosoana ara-tsosialy, fanamafisana ny fandriampahalemana, politika ny tontolo iainana, ny diplomasia vaovao, ny fitsinjaram-pahefanantena izy ary ny fampiavana-pirenena. Mikasika indrindra izay fitsinjaram-pahefanantena izy izay voaresaka atao anatin'ny PGE androany fa atao amin'ity taona ity ireo fifidianana rehetra sy ny fananganana ny androm-panjakana Repoblika faha-efatra, ny fifidianana communaly, ny régionaly, ny isa-paritaly ary ny sénatorialy. Hapetraka koa ireo androm-panjakana voalazan'ny lalam-panorenana tsy mbola tafajoro toy ny fitsarana avy ho an'ny tompona ndraiky mpanjakana haute cour de justice, ny filan-kevitra ambony fiarovam-pirenena sy ny filan-kevitra ambony momba ny fiarovana ny demokrasia sy ny fanjakana tandalana au Conseil pour la défense de la démocratie et de l'état de droit. Isan'ny nibahana ny resaka fanamboaran-dalana mialohan'ny volana novambra taona 2024 isy autoroute lehibe ampitoy Antananarivo amin'ny Ivato.
Amboarana ihany koa ny lalam-pirenena fa 420, fa 4, fa 430, fa 7, fa 13 sy ny sisa. Ny fanamboarana ireo lalam-pirenena ireo izay natao hanamorana ny fivezivezen'ny vokatra any amin'ireo faritra mpamokatra sy sompotry Madagasikara. Eo ihany koa ny fanarenana ny toe-karena amin'ny fanomezana sehatra ny tantsaha. Zezika 507 taonina ary masomboly 500 taonina no omena amin'izany. Eo amin'ny sehatry ny angovo kosa indray dia voaresaka tao ny famatsiana herinaratra any ambanivohitra. Fanomezana vahana ireo orinasa tsy miankina amin'ny famatsiana jiro. Amboarana lalambe migodana, autoroute mampitohy Antananarivo renivohitra sy Vato. Izany asa zany dia tsy maintsy vita alohan'ny volana Novambra 2016. Fanarenana ny Seranatsambony Manakara sy Toamasina. Fanamboarana espace de croissance miisa telo miaraka amin'ny tetikasa pôle intégré de croissance phase 2 Diana, Atsimandrefana, Anosy, Toamasina ary Aksa RN7. Raha ny votoatin'ny kabary dia maro ireo fampanantenana navelom-boly tamin'ity politika mpanjakana ankapobeny natolotra androany ity. Olana hatrany anefa ny fanatanterahana izany. Maro ireo fampanantenana ireo no mbola sarotra ny anatanterahana azy. Ny anaovana ny fifidianana rehetra amin'ity taon'ity ohatra. Hatreto mbola tsy misy mangirana ny fanomanana ireo fifidianana ireo ankoatra ny fifidianana kominaly. Mbola ny senita ihany koa ve ny karakara ny fifidianana rehetra. Ny senita izay efa tokony ho rava noho ny fijeroan'ny repoblika faha-4 raha ny lalàna. Mbola tsy misy ihany koa ny drafitra enti-manangana ireo andrim-panjakana rehetra ireo araka izay voalazan'ny Praiminisitra. Ny eo amin'ny fanatanterahana ny fijera-pahefana-tena izy ohatra, tsy mbola voafaritra mazava ny teti-bola natokana ho amin'izany. Miondrika eo anatria ny fanapahan-kevitry ny HCC omaly ireo solombam-bahoaka nametraka fitoriana momba ny tsy fanarahan-dalàna tamin'ny nanendrena ny Praiminisitra Jean Ravelonarivo. Fanambanan'ny firenena ireny ary miariary ny tsindry sy ny fahaleovan-tena tsy fahaleovan-tenan'ny HCC raha nambaran'izy ireo hatrany ny filohan'ny HCC izay nivadika tamin'ny teniny taloha sy taoriany ny nahavoatendry azy eo amin'izany toerana izany. Ho an'ireo solombam-bahoaka sasany kosa efa tsy makagintsony ireny valiteny ny HCC ireny. Fanatedina. Ny eken'ny HCC omaly ny maradala-pandrenana ny fomba nanendrena ny Praiminisitra Ravelonarivo Jean. 20 andro taorian'ny nametrahany vondrona modivona izany fangatahana fanaraha-maso izany. Manaiky ny fanapahan-kevitra noraisina iny ireo solombam-bahoaka saingy nanipika kosa fa fanapotehana ny firenena no nataon'ny filohan'ny HCC. Ity farany izay nivadikevitra rehefa nahazo toerana. Fanontaniana ihany koa napetraka ireo solombam-bahoaka ireo ny amin'izay tena fahaleovan-tena ny HCC eto amintsika. Teo rasinay zahay nitory fa ara-dalàna amin'ny HCC io satria sy azo manozana ny didiny HCC dia niny ka hay oretrana zay fa PM zany ho rasinay androany satria satria juriste de renommée internationale no tsy fakulté natao tamin'ny 30 janvier 2014 dia androany raha izy io zany monsieur le président satria ny mpahay lalàna mandikadina lalàndia manapolika ny firenena sika ty zany. Ho an'ireo solombam-bahoaka mapara kosa indray efa tsy mahagaga ny valideny navoakan'ny HCC. Saritsarina fitsarana no natao fa efa fantatra mialoha ny valiny raha ny fanazavan'izy ireo hatrany. Provon'izany ohatra ny fahasahin'ny Praiminisitra nanao fanambaram-pananana na dia mbola tsy nivaly aza ny fitoriana mikasika ny fomba nanendrena azy. Eo ihany koa ny nihazakazahana n'olotra ny PGE toy ny efa nahazo tokony amin'izay ho valitenin'ny HCC. Iny anie dia fahita hoe nanangasanga sahady maly sy afako maly hoe vao mahasaniditra atao amin'ny Assemblée nationale ny PM mandry zareo izay mitendrendry zareo zany dia efa fantatra ny sahady zany fa efa misy an'ilay didiny be sandry ary mbola mitohy zany ilay tsy fanajana lalam-pandrenana ka io zany tsy mahagaga io. Na zany aza mampatsiahy ny filohan'ny vondrona parlemantera VPM malagasy miaramiainga fa fity tsy te hanan-dratsy no antony itenenan'izy ireo manoloana ny tsy mety sy ny tsy fanarahan-dalàna rehetra amin'izao ankehitriny. Raha ohatra zahay mampatsiahy ireny tsy tanteraka ireny dia aza raisinareo fahavalo andreo atao praiminisitra sy anareo mavina ny gouvernemanta fa tsy fahavalonareo zahay fa mpiara miasa aminareo saby mijery ny asoany sy firenentsika didy. Niariary tamin'iny fanapahan-kevitry ny HCC iny indray fa tsy mamela malalaka ary mitsabaka amin'ny andrim-panjakana rehetra ny fahefanam-panatanteraka. Voalaza fa hitsaran'ny filoham-pirenena sy ireo tompon'andraikitra ambony ny HCZ izay hitsangana eo mampametra-panontaniana ny amin'izay tena fahaleovan-tena n'izany rafi-pitsarana izany. Ny ahina dia ho saritsarina andrim-pitsarana natsangana namafy ny fahefan'ny mpitondra indray izay hitsangana eo.
fa voatoitoina ny tany tandalana raha ny zava-misy eto amin'ny firenena ankehitriny ho an'ny mpanara-baovao morona amin'izay ny firenena na eo amin'ny lafiny politika na eo amin'ny lafiny ara-piarahamonina lasa ifanambatambazana ny fiadim-barotra ny raharam-pirenena sy ny lalina eto amintsika raha ny nambarana avy eo anivo ny fiarahamonim-pirenena mirongatra ny tsy fandriam-pahalemana ary tantaratra hatreny amin'ny mpitandron'ny filamenana zany ankehitriny ny antsipiriny miaraka amin'ny zorakotondrina. Azo iadimbarotra avokoa ny lalana eto Madagasikara hatramin'ny lalam-panorenana na dia hita mazava zao aza fa fomba rotsy mitovy na nendrenan'ny praiminisitra Cool Roger sy Jean Ravelonarivo namoaka didiny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana fa manaraka ny lalam-panorenana ny fanendrenan'ny praiminisitra Jean Ravelonarivo farany teo. Voatery manaiky tsy fidiny avokoa ny rehetra na tsy mitombina aza ny didy mivoaka no ity farany tsy azo ivalozana. Tsisy afa-tsy ny fitsarana avy momba lalam-panorenana ny ACC zany no androm-panjakana mahefa manamarina na tsy hoe mifanaraka sa tsy amin'ny lalam-panorenana lay didy fanendrena ny praiminisitra lehibe gouvernemanta fa ho anay aty amin'ny kamfkono hoe dia mazava iny ny didina vaoaka ny fitsarana avy momba lalam-panorenana dia iny zany no mifanaraka amin'ny lalam-panorenana araka ny fandanihandry zareo. Raha ny tokony ho izy mahaleo tena tanteraka ny HCC amin'ny fanapahan-kevitra raisiny saingy mbola eo ambany vahoan'ny fitondrana mpanatanteraka ity androm-pitsarana ity raha ny zava-misy amin'izao fotoan'izao ny jerena izay tiany mpitondra ihany ny fanapahan-kevitra raisiny etsy andaniny lasa takalonaina ny vahoaka malagasy amin'ny afera sy ny fitakiana tombontsoa samihafa. Tonga bakivaky le sady marary ny mahamenatra marary satria ny firenena mbola ao anatin'ny fahasairanana indrindra moa taoriana ny fandalovan'ny rivotoza farany teo sy le fisian'ny kerehany atsimo dia everina fa tsy mbola fotoanany hitakina an'izay na dia hoe ilaina raha ahafahany manatanteraka andreo adidy sy andraikitra nakinina taminy ny fahazahoana fiara tsy mataho-dalana ireo. Na dia nivendivetesy ny filoham-pirenena hatrany ary notsindrin'ny praiminisitra tamin'ny fanoloran'ny fandarana sy ny androany aza ny tany tandalana ny mifanohitra amin'izay ny zava-mitranga. Hatramin'ireo mpitandron'ny filaminana ny tafiditra amin'ny asan-jiolahy sy ny asan-dahalo amin'izao fotoan'izao raha ny zava-mitranga tatoato. Nosoloana ary hosoloana ny tompon'andraikitry ny polisy-pirenena sy ny zandarmaria-pirenena sasany. Fanoloana tompon'andraikitra isaky ny misy olana ny vahaolana sa fampiarana ny sasy sy ny lalàna amin'ny rehetra tsy misy ankanavaka andrasan'izay fiovana hitranga. Kasika ny raharaha valomanina kosa indray tsy mbola tonga ampelatana ny fitsarana malagasy ny raharaha valomanina izay nanaovana fanadihadiana tany Afrika Atsimo tsy mbola malala izany ihany koa ny avy eo anivo ny ankolafy valomanina sy ireo akaiky azy na misy aza ny fampihavanam-pirenena tokony tohizana ny raharaha-pitsarana ity filoha teo aloha ity raha nambara ny avy eo anivo ny mapara raha tsy ahivina efa nahavita ny fanadihadiana mikasika ny nialandra valomanina tany Afrika Atsimo ny fitsarana any an-toerana atolotra ny fitsarana malagasy tsy ho ela izany fanadihadiana izy rakotondrina hatrany. No elohan'ny fitsarana atsy Afrika Atsimo ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana tamin'ny fomba nialany antsokosoko tany an-toerana tamin'ny volana Oktobra 2024 farany teo. Efa vita ny fanadihadiana mikasika izay raharaha izay raha nambaran'ny maso ivoan'ny Afrika Atsimo tamin'ny talata lasa teo. Efa nilaza ny gouvernemanta afrikana tatsimo fa hizara ny valan'izay fanadihadiana izay amin'ny gouvernemanta malagasy dia tsy hiala amin'izay ny zavatra hatao. Nandika ny lalàna ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana tsy ny teto Madagasikara ihany fa ny tany Afrika Atsimo ihany koa. Efa nikatona ny fanadihadiana rehetra mikasika izany ary omena tsy ho ela ny gouvernemanta malagasy. Efa nolotra izay raharaha izay amin'ny fanjakana malagasy ny firenena afrikana tatsimo raha ny nambarany hatrany. Efa no elohan'ny fitsarana teto Madagasikara ny filoha teo aloha Ravalomanana Marc mikasika ny raharaha 7 saingy tsy misy fandraisany amin'izany ity raharaha ity. Tokony hirsoana ny fitsarana ity filoha teo aloha ity raha ny nambarany avy eo anivony mapara. Fa zao zany manana ny efa nanao appel izy dia iny koa ny avocat ny Afrique du Sud efa niteny hoe afindra eto dia io dia miankina tanteraka amin'ny ny fitsarana mahaleo tena malagasy zany fa tokony hoanatra reny zavatra reny ary tokony tsaraina amin'ny ara-dalàna amin'ny tokony ho izy ny olona. Hatreto tsy mbola nahazo tatitra mikasika izay raharaha Ravalomanana nanaovana fanadihadiana tany Afrika Atsimo izay ny avy amin'ny ankolafy Ravalomanana sy ireo akaiky ity filoha teo aloha ity. Tsy mbola nafantatra izay ihany koa ny teny anivon'ny fitsarana raha ny vaovao voangona mbola miandry izay antota taratasy vokatra ny fanadihadiana izay izy ireo.
hatramin'ny atomboan'ny resaka fihaonana tampony tsy noresan'ny fitsarana intsony ny momba ity raharaha ity. Raha nizotra ny raharaham-pirenena ankehitriny mety ho afamaina fotsiny ve izany ny filoha teo aloha ity amin'izay fialana an-tsokosoko tany Afrika Atsimo izay sy ny fidirana an-tsokosoko teto Madagasikara noho ny resaka politika avolenta. Ivadika eo amin'ny pejy toe-karena kosa indray sika fisondrota karama fiakarana 7 faingo 8,500 amin'ny karama no takiny ny sehatra tsy miankina raha toka 7,000 no nomena ny mpiasa mpanjakana manodidina ny 2,700 ny fiakaran'ny karama mifanaraka amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana raha novalaza ny sendika fisemare tsy misy ovana loatra tamin'ny tondasy izao fiakarana izao raha ny fanazavan'izy ireo hatrany mbola miandry ny fankatoavan'ny gouvernemanta kosa ankilan'ny fampiarana tsy izay fampiakarana izay fanatedina. Ny herinandro farany teo nalefa nivondry ny mpampiasa tsy miankina ny anivon'ny ministera ny asa ny tolo-kevitra amin'ny tany fampiakarana karama 7,500 izany izany araky ny fangatana napetraka izy ireo mandidina ny 3 arivo sy 3 alina sy 2 tapitrisa ariary araka izany ny karama kely indrindra raha io fiakarana io no tanteraka raha toka 4 arivo sy 4 alina sy 2 hetsy ariary izany ankehitriny. Ny volana janoary teo ny vita ny fifampitiniana teo amin'ny sendikan'ny mpiasa sy ny vondry ny mpampiasa lasa lotsy toy ny isan-taona izany. Na dia atao ara hoe io le izy a dia lazaiko fa tsy latsa-danja noho tamin'ny herintaona. Tamin'ny herintaona zany a nisy an'le taux dégressif. Taux dégressif zay zany a le hoe 15% ny farany ambany a dia taty amin'ny classification farany ambony a 6%. Ka tamin'ity zany a taux unique a dia 7,05%. Dia azo lazaina hoe nisy fiakarany ihany zany a avaty amin'ny raha tena marina zany le izy. Tsy mbola atoato no hivaly sy hiatro fiakarany io eny anivon'ny ministera ny tolo-kevitra ankehitriny ary tinihin'ireo teknisianina miankina amin'ny fiatraikan'ny fiakaran'ny karama eo amin'ny vidim-piainana no antanterahana izany na tsy araky ny fanazavana avy eo anivon'ny ministera. Vita ny fandinihan'ny teknisianina vao alefa eny anivon'ny gouvernemanta io tolo-kevitra io. Raha vaovao an'ny privé zany a mbola proposition tonga aty aminay a ny teknisianina zany mbola mandalina sy makafakazy lalina mihitsy mba azahoana azy manao lalàna manan-kery. Rehefa vita ny lalàna zay vao manan-kery io zavatra io. Sosokevitra ny nalefa ny partenaire makaty aminay dia anjaran'ny ministera no manao ny lalàna ampanan-kery anazy nefa alohan'ny anaovana an'izay a tsy maintsy misy zavatra arindra. Rehefa mivoaka io a dia zay vao ofisialy izy efa mivoaka décret zany hoe mandalo conseil de gouvernement dia ny conseil de gouvernement manapaka farany rehefa eken'ny conseil de gouvernement izy dia miantso anareo mpanao gazety zay zany. Tsy mbola fantatra treto ny fotoanam-piarana ny fiakaran'ny karama ho an'ny sehatra tsy miankina. Atambatra amin'ny fandaovana voalohany kosa ny fandaovana ny fiakaran'ny karama nandritry ny volana janoary. Mifanaraka amin'ny tany fiakaran'ny vidim-piainana 700, ny fametrana ny fiakaran'ny karama ho an'ny mpiasa-mpanjakana ho 700. Ampiantrehan'izany sy ny fampiarana ny vérité de prix amin'ny volana jona izao araka izany izao fiakaran'ny karama izao. Faraky ny fanarahinao tany anatin'ireo lohatenim-baovao raha ampitso no fantatra na ikatony tanteraka na itsy ireo abatoara sinoa miasa eto amintsika izay manondrana enomby any ivelany. Telerinandro izay no nakatona vonjimaiky izy ireo efa hita soritra eny amin'ny tsena anatin'ny lafitsarany amin'izao fotoana izao raha tsy ilaza fa tsy ny kalitaon'ny hena amidy. Fanatetiana. Telo herinandro izay no nakatona ny famonoana omby eny Votovorona sy any Toliary. Hita soritra eo amin'ny tsena anatiny ankehitriny ny vokatry ny fikatoana ireo abatoara sinoa manondrana hen'omby any ivelany ireo. Mihatsara ny kalitao ary tsy mijaly amin'ny fakana hena intsony ireo mpivarotra. Izy aloha petsaka zao ny omby miditsy amin'izao. Katona ny teny dia efa petsapetsaka ny omby miditsy amin'izao. Tamin'ny labatoara sinoa mbola nisokatra zany dia na ny nalaina raha tsisy mihitsy e. Sady tena lafo le izy tsisy alaina fa laseny daholo le izy. Zany hatramin'ny sin'le labatoarana sinoa nampiakatra ny vidikeny io. Toka nikatona mihitsy zany raha amin'ny fitondram-panjakana. Zay ny tena marina amin'io fa tsy mety mihitsy zany io satria le vahoaka malagasy efa ila tsinakena tsonika. Miankina amin'ny mpambongady araka izany no ampidina na tsy ny vidiny hen'omby. Mbola mijanona ho 790 ariary ny hen'omby 1 kilao amin'izao fotoana izao ary 7 ariary ny nofony. Atao fanta-bahoaka hoy ny ministra tompon'andraikitra ny valin'ny fanadihadiana momba ireo abatoara roa ireo. Amin'ny zoma miantso anareo a zay efa mipromettre empahafantariko ny mpanao gazety hoe zao daholo ny situation. Antsoko anareo amin'ny zoma dia eo tsika mameko anareo daholo zao daholo ny recherche ataonay. Aza mitady melony fotoana fa tsy maintsy ho fantatrareo amin'izay izy.
ho fantatra ara-pitso araka izany ny marina rehetra momba ireo abatoara sinoa eny fotovorona sy any Toliary ireo. Hiakatra fitsarana noho ity raharaha ity ve ny ministra teo aloha Joseph Martin Randriamapionina sy ireo mpiasan'ny ministera sasany miaraka aminy. Ny ekipan'ny ministra teo aloha izay voapanga fa niraitsy-kombakomba ary nandika lalàna tamin'ny fanokafana ireo abatoara ireo. Ny azo antoka aloha dia tombony ho an'ireo mpandraharaha malagasy ary ahafahana miaro ny omby gasy kokoa ny fampitsaharana ny fanondranana enomby any ivelany ankehitriny. Mikasika ny vidin'entana eny an-tsena kosa hiakatra ny vidin'ny mofo manomboka ny alatsinain'izao. Ny fiakaran'ny vidin'ny lafarinina sy ny solika amin'ny ankapobeny no tena antony mahatonga izany raha nambaran'ireo mpamongady androany kosa no nivory teo anivon'ny ministeran'ny varotra sy ny fanjifana ny filohan'ny fivondronan'ny mpanamboatra mofo eto Madagasikara andrasana alohan'ny faran'ny herinandro ity ny fampahafantarana ity fiovana ity amin'ny fomba ofisialy raha ny fanazavana azo. Michel Arnardson. Hiakatra R100 ny vidin'ny mofo manomboka ny alatsinain'izao raha toa ka R300 izany teo aloha. Tsy arakaraka izany anefa ny lanjan'ny mofo hiteny an-tsena. Ny 100 grama ny lanjan'ny mofo raha toa ka 510 grama ny lanjan'izy ireny teo aloha. Zara raha misy 510 grama izany amin'izao. Antondroa ny voalaza fa mahatonga izany raha ny fanazavana ireo mpamongady. Ny fiakaran'ireo vidin'ireo akora fototra ilaina amin'izany, ny lafarinina sy ny gazoil ampiasaina amin'ny fampandehanana ireo laforo. Isan'ny mahagaga amin'ity vaovao ity ny fikombona ny vavan'ireo mpamongady rehetra rehefa anontaniana ny antony mampiakatra ny mofo dipaina izay isan'ireo sakafo fototra jifain'ny malagasy ankehitriny. Tahaka izao ny fanazavan'ny mpamongady iray izay sady tsy nanaiky nalaina feo no tsy nanaiky nalaina sary. Doanina na lafarinina koa zao miakatra na tonga le lafarinina miakatra. Izay zany depuis 2004 no tsy napiakatra. Izao zay vao mamagata hoe apiakatra an'le mofo. Juste 300. Mety amin'ny 400 zany. Manjary zany nangatanay dia maromarotry raisiny. Araka ny fanadadina nataonay lafarinina 10 taonina sy gazoil 500 sy 200 litatra isan-kerinandro no ilain'ny mpanamboatra mofo iray raha toa ka mofo maherin'ny iray alina no vokarina isan'andro. Niakatra avokoa anefa ny vidin'ireo akora ireo. Niakatra R4,000 ny vidin'ny konina lafarinina fanaovana mofo raha toa ka R4,700 izany teo aloha, R4,700 izany amin'izao. Toraka izany ihany koa ny vidin'ny litatry ny gazoil izay nahitana fiakarany volana maromaro izay. Na dia tsy foto-tsakafon'ny malagasy aza ny mofo, maro amin'ireo izay efa zatra ny hinana sy nanjifa izany no nisafidiny tsy hanjifa izany intsony. Mihinana mofo dipaina fa hitako kely bitika sasany. Tsy mahavidy mofo dipaina izany fa efa jajany mbola mahazo varaka apoka. Tsy mahavoky ary tsy ahazoana tombony intsony ny fanjifana mofo amin'izao fotoana izao. Raha toa ka mofo iray mahavoky olona roa teo aloha, amin'izao tsy mahavoky na olona iray azy izany. Hatreto, miharihary ny fiakaran'ny vidim-piainana, miakatra ny vidin'ny solika, miakatra ny vidin'ny anana, miakatra ny vidin'ny sarandalana, dia izao ihany koa ny vidin'ny mofo. Androany kosa no nivory teo anivon'ny ministeran'ny varotra ny filohan'ny fivondronan'ny mpanamboatra mofo eto Madagasikara sy ny ministry ny varotra. Andrasana alohan'ity faran'ny herinandro ity ny fampahafantarana amin'ny fomba ofisialy ity fiovana ity raha ny fanazavana azo. Vaovao mikasika ny tsy fandriam-pahalemana kosa indray mpitandron'ny filaminana avy amin'ny zandarmarim-pirenena miisa enina no namono ihany ny androany 12 febroary vokatry ny fifandonana tamin'ny dahalo nanafika ny tanàna Ambatovita manakaiky ny Betroka omby miisa 20 no lasan'ireo dahalo tamin'izany miorory sy mandry andrenantsy ny mponina any an-toerana mbola betsaka ireo dahalo tsy nivafo hoy izy ireo vao nampitainy ny namana mpanao gazety avy any an-toerana. Dahalo anjato no nanafika tao Ambatovita 1 kilometra miala ny tanàna Betroka afakomary. Omby 20 ny very tamin'izany ary nisy avetrany ny fanarandia nataon'ny zandary miisa 10 nanao ny fanarandia. Raikitra ny fifandonana androany kapitan filaminana sy ny dahalo, kapitan filaminana enina laviny balany Malaso ary manambolona entina iray. Fahatsotelo aloha atreto ny hita raha ny loranom-baovao na mafisiny manambolona generaly iray ao amin'ny gendarmerie. Amarana ny fampalalam-baovao maresaka avy any ivelany 7 ratsy akato ny faharetan'ny fiona teo amin'ny firenena efatra voakasiky ny protocole de Minsk any Bielorussie fitsaharan'ny krizy any Ukraine izay naharitra herintaona namoana tetika samaritra ametrahana ny filaminana ankilany mitohatra ny fifandonana eo amin'ny tafika ukrainiana sy ny pomba ny Rosia ao Debaltseve ary ny fanatedina eo amin'ny sariny France 24.
Ny 12 febroary izao no anomboan'ny fiatoan'ny ady any Ukraine raha nitapaka tao anatin'ny fifanarahana nivoaka io toandro io nanaovan'ireo filoham-panjakana efatra sonia François Hollande, Angela Merkel, Petro Poroshenko ary Vladimir Poutine. Isan'ny tafiditra tao anatin'ny fifanarahana ankapobeny ny momba ny famaritana ny faritry Rosia sy Ukraine, ny fampiatoana ny fampiasan'ireo fitaovam-piadiana mahery vaika, ny fitsinjaram-pahefana ary ny fanarenana ny lafin'ny toe-karem-pirenena. Ny filoha Hollande izay nakasitraka ny filoha Ukrainianina nanaiky ity fandaminana vaovao ity hitarika ao amin'ny filaminana, fa eo ihany koa ny filoha Poutine izay nahavita nandresy lahatra ireo mpomban'ny Rosia. Tao anatin'ny fampitam-baovao nivoaka eo toandro no nanao afisana ny fanajana ny fiandrianam-pirenena ary ny fanajana ny faritry Ukraine. Raha ny taremarika farany 4 no maty nandritra ny herintaona vokatry ny krizy izay tsy manapataperina tany an-toerana araka ny loharanom-baovaon'ny governemanta. Everiny ny mpanara-baovao fa hitondra ao amin'ny filaminana ity fanapa-kevitra nivoaka androany ity. Iverina ito an-toerana koa sika tao anatin'ireto vaovao ny songadina ireto atao amin'ity taona ity ny fifidianana ben'ny tanàna ny lehiben'ny faritra ary ny loholona ho ny praiminisitra nandritra ny fanolorany politika ankapobeny fanjakana androany teny anivo ny anteny miram-pirenena tsy mbola tonga ampelatana ny fitsarana malagasy ny raharaha valomanana izay nanaovana fanadihadiana tany Afrika Atsimo. Fiakarana 7 faingo aotra 500 amin'ny karama no takiany ny sehatra tsy miankina raha toa ka 700 no nomena n'ireo mpiasa mpanjakana ary farany ompana amin'ny olana ara-tsosialy eny anivon'ireo fokontany amin'ny faritra iva ny fandarina tafatafa rahampitso ao amin'ny Kola FM 7 tebokavalo ny isanjany tsy fandriam-pahalemana sy ny trabona ary ny fahadiovana dia izay ihany koa no entina manakatona ny fampalam-baovao amin'ny teny malagasy tamin'ny tian'io ity mamy fotoananao indray rahampitso tahaka izao veloma tompoko. Soka Vitre, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Aza makany akafitsony, tongava malaky amin'ny magasin Baolay. Vous avez votre bac? Ne perdez pas votre temps. GSI Université privée, habilitée par l'État. Soka Vitre, Baolay. GSI Université privée, nanolotra anao teo ny vaovao.